envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pillage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Toplay vous présente le JT. Toplay, t'es une top. Shell Super Extra, bienvenue dans votre le JT. Shell Super Extra, la isoul qui aime tout dans l'œuvre de coucou. Tsara les stylos, hein. Tsara en pose, hein. Ar miskaraza maro. Aïe, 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 aïe. Lexi, vous mangez un autre ti. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Tawanao. Ala tafaroa amin'ny volana aogositra taona 2020 sy 2020 miarabantsika ireto tompoko lasa tompoko vavy efa lasa dia lasa ny fotoana antsika andaorana vetrandro lotembo avao ho any androany. Tapaka fa ofoanana ary averina ho amin'ny faharoa amby roapolo ny volana aogositra ho avy zao indray ny fifaninanana na ilay test de préselection idirana ho mpiasa ny fahatseranana farany teo. Nous l'avons dit au Sekoul, tantana ni reoteretan turc ni fiampangani ambassadeur ni turquiet madagascar azreu, ou pas moula voula pampiurouj na pifanjai tenjou am ni reopiouk. Mizuja am ni atsakansan davan kousa ni tetka sa fifanjamouna an emban vuit na ni exode urbain zay tateja ni fikambana na afari malagas. Ao anatin'ny hoy ianao kosa no anontanintsika ireo olona sendratsika tao anatin'izay hoy ianao izay ny fiantso ireo mponina monina ao Torkia. Ao anatin'ny SOS kosa indray no anarantsika ny tantaran'ity fianakaviana izay teraka kambana telo ity ary misedra olana eo amin'ny fitaizana sy ny famelomana azy ireo. Sombiny amin'ireo vaovao izay hoentina amintsika tao anatin'ny lojite amin'ny titakariva ity renina rahantsika ireo a ary manasantsika anaraka izany hatramin'ny farany. Mazava ho azy fa izaho siso ny andro niriana nanolotra anao ity tapany voalohany ity izay narahantsika ireo vaovao nysongadina amin'ny tapany faharoa dia Gotliba sy ny vahiny no hiaraka amintsika eto. Nao avy hatrany ary rahantsika ny alaiona. Isany nahoraka tao ao Sony Andreniriana izay arabaina ihany koa tonga soa eto ny mahakasika ny tsy fahatombanana teo amin'ny fifaninanana fisafidianana izay ho mpiasa ny fahatseranana. Noho ny olana ara teknika tsikaritra nandritra ny fifaninanana na ilay test de préselection idirana ho mpiasa ny fahatseranana agent de constatation, agent d'encadrement, contrôleur asi élève inspecteur izay nataony zoma hafa sivy amby roapolo ny volana jolay lasa teo dia nanapa-kevitra ny ministera ny fitantanam-bola sy ny tetibola ary ny fibepitantanana ny fahatseranana malagasy fa fanofohanana tanteraka izay fanadinana andrana voalohany izay ary averina amin'ny faharoa amby roapolo ny volana aogositra ho avy izao tanjona ny mba hiantohana ny fitovian'ny mpiadina rehetra manoloana ny fiatrehana izay fifaninanana izay raha mpitso noho izany vao fantatra ny andindiny mahakasika ny fiatrehana ny famerenana izay fanadinana idirana ho mpiasa ny fahatseranana izay mariana kosa fa tsy niova ny daty anaovana ny fifaninanana andrana faharoa na ny test d'admission araka ity fanampanazavana izay entin'ny tompon'andraikitra ity. Noho izany antony maro samihafa izay izany itsika eto a dia mbola averiko ihany mba tena mikajy tena mba tonga an'ireny fananana ireny a ho tena ara-dalàna mba tsisiny ny resaka tsony mandeha hoe mando vola voatafiditra ho mpiasa ny latoana dia nanapa-kevitra ny ministera ny tetibola sy ny fitafanam-bola zany a ny ministera ny asam-panjakana ary teo ihany keo moa zany ny sotena ambiany keo fanampirazana an'izay a mba hisorohana mba hiantohana zany a fitovian'ny mpiadina rehetra manoloana ny fiatrehana ny fananana dia nanapa-kevitra ministera anankiroa zany a fafoanana ary averina amroa amby roapolo aogositra ho avy zao a ny test de préselection zay zany nitapa-kevitra fa ny deuxième épreuve dia
tsy miova ny daty an fa araka izay vavatondro ihany dia misy an raha tsy diso amin'ny torapitso an efa fanomezana ny antsipirihan'ny toromarika maro samihafa tsy maintsy hiatrehana amin'izay an eo amin'izay sehatra amin'ny fampianarana izay trany hidirana amin'ny asa dia nisy ny fanambarana nataon'ny ambasadiny Turkia mona sy miasa eto amintsika farany herinandro raha zatia taoriany izay fanambaran'ny ambasadorny Turkia miasa sy monina eto Madagasikara ny farany herinandro lasa teo izay dia namaly izany ireo sekoly tantanana teratany turka eto Madagasikara sekoly izay isan'ireo voapanga ho mpanofana mpampiororo sy mpifandray tendro amin'ireo mpioky tany Turkia farany teo rahantsika ny antsipirihana izay vaovao izay ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity taoriany fanambarana nataon'ny ambasadiny Turkia monina sy miasa eto Madagasikara ny farany andro lasa teo mikasika ny fisiana sekoly tantanana teratany turka vitsivitsy manofana mpampiororo sy mifandray tendro amin'ny mpioko dia sanganena ireo mpianatra sy ray aman-dreny mpianatra teto amin'ity sekoly iraisam-pirenena tantanana teratany turka eto talata maty ity nandehibe ny resaka fa akatona ny sekoly na mety ho voasambotra ireo mpitantana matahotra aloha matahotra eo ihany matahotra satria mieritreritra ilay avenirn'la zaza fa ny tena marina mampalahelo le satria ilay zavatra tsisy no iaccuizenan'la ekôla dia zay mampalahelo anay satria efa nanao effort be la ekôla zany a mba mampianatra la akizitsika dia raha hoe misy fepetra ohatra zay a aleoko angama aloha ny teny hoe tokony tsy haiko hoe manao tokony anao demanti ihany izy mba hiverenana amin'ilay izy fa fahitako azy tena tsisy la zavatra iaccuizenan'la ekôla dia zay mampalahelo zany la izy fa tsy hoe matahotra nytahotra tsy de hoe tsy de tahotra la izy fa mampalahelo zay fatokisanay ny zavatra iainanay ato no atokisanay hoe tsy hanakatonana ny sekoly satria miaro zany zay izao hoe manina noho izay ny zava-misy satria tsy izay ny zavatra iainanay ato iainanay satria araka ny zavatra ieninareo rehetrarehetra teo hoe ato tena famille au courant rehetrarehetra nizaniza misy izao ny manana tena famille noho izany a tsy izay ny zavatra hitanay ato dia mahatokony fahendren'ny firenen'ny mpitondra angambany izay a mba tena nadiady tsara hoe tena zava-misy ve zay sa tsy zavatra nisy tsy nisy mihitsy tao ka hoe nampianarina terorista ny zanako mino fa tsy anaiky an'izay zay ray aman-dreny a ka noho izany dia mino fa tsy tonga amin'izany hoe fanasamborana na aretehana tiriky izany eto satria zay ray aman-dreny etokoa vonona hiaro an'izy ireo noho ny fanabiazana hitanay tao anatin'ny telo taona zao no nampianatra zanaka tato a tsy nisy mihitsy zany fanabiazana mety ny vona tamin'ny fiarahamonina malagasy zany mampampianatra anahy tena tsy misy tahotra mihitsy satria zavatra tsisy profo lay izy ary zavatra tsy mitombona zany le izy donc tsy matahotra mihitsy zany hoe mety hofisin'izay zavatra izay sarotra angamba ny teny hoe tsy matahotra fa na izany na tsy zany a zany sekoly zany tsy akatokatina foana inona no mety anakatonana ny sekoly misy mpamono olona avy ato amin'ny sekoly raha izay dia azo akatona ny sekoly sa misy fanabiazana ataonay tsy mety ve dia raha izay dia azo akatona ny sekoly fa raha to kosa ka ny fanabiazana homenay an'ireo ankizy ireo fampianarana azy ny valeur universelle rehetrarehetra famolavolana azy ho tonga citoyen responsable dia raha izay no anakatonana ny sekoly a tsy maninona fa na izay kosany dia tsy manaiky tsy vitan'izay fa voendrikendrika ho mpamolavola mpampiroro sy mifandray tendro amin'ireo mpampiroro izy ireo no lavin'ireo mpitantana ankitsy rano nefa izany so as you know when the Turkey in Turkey there are some chaos in Turkey now in Turkey zao dia misy ecole la hafa mandeha tany any amin'ny toerana hafa any eo amin'ny 70 pays eo a zay misy zavatra mitovitovy amin'izao ohatrany ny antony a dia le lava misy olona zany a Turkia mihevitra mampiezana mampifandray a an'la action terroriste any a sy amina mouvement hafa izay maneratany ka ny tena ifandraisanareo aminay dia mazava ny zavatra voalaza teo aloha teo a fa tsisy financement terroriste mihitsany dia tsisy terroriste ienareo de drôle mampianatra sy ny ray aman-dreny mpianatra nylaza fa mbola tsy misy an'izany teto a ennareo de koa ny mpiara-miasoa amin'ny polisy nylaza fa mbola tsy misy an'izany teto rehefa mapolotaonanzay after the coup and the witch hunt
Sinikendretu tantan retro teny fepangana azy reo ho manana mpamatsy vola andro panonga panjakana tany Turki farany teo. Sin'ny fifandraisana misy eo amin'izy ireo sy ireo mpioko tamin'ny rarany dia mifolo jolay tany Turki iny. What is our relation between those events in Turkey and Eo amin'ny fisinay fa manana fampitibisy hevitra hitanay izay mahafinaritra anay ny amin'izay hevitra aparitaky andrimatoko ilay anisan'izany ny fanamafisana ny fampianarana fizarana sotoavana iraisan'ny ny olona rehetra izay miezaka mampisehoana ny olona izay mahatsara ny etra ao anatiny. Fitoana kolenta ny hitanay hoe anisan'ny mizara anjera anisan'ny boky fakinay izany ao anatin'ny anatin'ny fitafana. Fa hatramin'izay dia manamafy zahay fa zahay dia manorona tanteraka ny demokrasia ary manatanteraka ny fanatanterahana an'ilay coup d'état. Tsy misy fandraisany aminay mihitsy zany fanaovan zareo amin'ny coup d'état na resaka terrorisme iny. What is he encouraging for the education? He is telling the education, if you are making education. Na ireo mpitantana, na ireo mpanabe sy mpampianatra, na ireo ray aman-dreny mpianatra, na ireo mpianatra dia samy nanamafy androany fa ara-dalàna ny fianarana ato izay ahafehezana karazanyteny iraisam-pirenena efatra sady misokatra amin'ny fianarana any ivelany maro. Manaja ny finoany ireo mpianatra manodidina ny 300 eo ihany koa ny sekoly. Araka ny voalaza teo dia maro amin'ireo mpianatra no amin'ny sekoly iny a sy ny toy ireny no mandeha manohy ny fianarana any ampitan-dranomasina any. Miahy ihany koa nefa ray aman-dreny amin'izao fotoana mikasika ny fiarovana azy ireo. Manamafy ary manome toky moa ny fitondram-panjakana fa zava-dehibe ny antoka ho an'ireo teratany malagasy makany ampitan-dranomasina sy ireo teratany izay manao fizahantany eto Madagasikara. Nisehatry ny fizahantany rahateo izay isany afaka manome endrika tsara ho an'ny Madagasikara. Nanao fanadihadiana manokana makasika izay, miarosoa Rojo Ravaka sy Kasa Mbolamanana. Afaka mivody tsara ny lazan'ny Madagasikara ny lafin'ny fizahantany raha ny nambaran'ny ministra Rolo Ratsiraka. Amin'ny volana desambra izao izy dia efa isy mpandraharaham-bony miisa 70 fantatra fa sambany hitsidika ny Madagasikara. Totika aty Madagasikara ny ankamaroan'ny olona raha resaka fizahantany ny resantsika. Eo ihany koa moa ny Komeza izay fivoriana lehibe, ny Francophonie izay fivoriana goavana satria filoham-pirenena maro no avy eo. Ary eo ireo na dia io resaka sport io ary a CGSOI a ny championnat du monde de pétanque ho avy eto amintsika koa. Efa mandeha ny lalaon'ny CGSOI, mbola ombaro rahateo ny antsika samihafa ho karakaraina mialohan'ny fotoana andraisan'ny Madagasikara ny Komeza sy ny OIF. Azo lazaina hoe efa mivonona amin'ny fiahina ny filaminana mahakasika an'izay Madagasikara. Na izany aza, miantso ny Malagasy tsirairay ametraka ambonin'ny fitiavatanindrazana ny Prime Ministra. Ampy izay ny farakorontanana ho izy fa tokony hiaina anaty filaminana ny Malagasy. Amin'izao fotoana izao, tsisy firenena intsony sa miamba fa hoe lavitra ny herisetra fa efa mandady ny trambo ka tokony ho mailo tsika Malagasy ampy ametraka izay fihavanana. Mahamalagasy izay ametraka izay tombontsoa ambony firenena izay antsoavy indrindrandrindra ho an'ny mpanao politika fa ao anatin'izay fanajana ny lalàna manan-kery izay a ho lavitry ny herisetra ny fanehoana ny hevitra mba hisiny filaminana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Raha ny fiahina ireo malagasy mandeha any ampitan-dranomasina indray dia nambaran'ny Prime Ministra Mahafaly Olivier fa efa ao anatin'ny fepetra tsy maintsy arahana ny hoe misy antokantrany ireo izay mivoaka ivelan'ny Madagasikara. Matetika izany rehefa mivoaka ny velany ny olona anankiray a dia izay ilay anisan'ny procédure be dia be izay tanterahana izany a malohany azontsika visa izany ao anatin'izany ny assurance ka iny moa izany zavatra efa normal rehefa hivoaka ny velany tsika tsy maintsy misy izay assurance izay izany. Arak'izany na ireo vahiny manao fizahantany eto amintsika na ireo teratany malagasy mankany ivelany dia samy omeny ny fitondram-panjakana toky fa azo antoka ny fiahina azy ireo. Mbola maro ireo vaovao nisongadina tolotra ho anareo amin'ny tapany faharoa ho an'ny Actu fa izao loha tsika hiatokela anaty dokam-barotra.
Mety hatrany ny fanarahanao ny vaovao eto amin'ny Legite toy izantsika ao anatin'ny setran'ny fampianarana izany dia ny makasika ireo olana no sedrain'ireo mpianatra ny atrika ny adina bakalorea. Tsy tokony iahiany mpiadana na teo aza ny tsy fahatomombanana na tamin'ny lazaadina tamin'ny taranja allemand omaly tolakandro araky ny fanazavan'ny filohan'ny ofisy misanany bakaloria dia tsy maintsy hodinihan'ireo mpampianatra mpitsara ao anatin'ny commission d'entente mandritra ny fotoam-pitsarana ny mahakasika ny fomba hitsarana iny taranja iny. Rahantsika ary ny anyliny mahakasika izay vaovao izay eo amin'ny sarin'ny Stefan Rakotomalala. Lazaadina tsy nisy lahatsoratra nefa misy fanontaniana mahakasika ny fahazon-dahatsoratra no tojo ireo mpiadina rehetra manerana nosy nanala ny fanadinana bakaloria omaly tolakandro tamin'ny taranja allemand. Samy isanganiana ary taitra avokoa araka izany na ireo mpiadina na ireo mpiambina. Taitra aloha satria misy fanontaniana ilay izy dia nanontany ny jury dia avy eo zareo nakany amin'ny tompony andraikitra dia ny andro zany izay tao anaty sala dia izay azo nataony natao fa izay tsy afaka natao tsy najanona zany. Tsisy texte ilay izy dia efa kivy be izany hoe tsisy texte ilay izy dia avy eo ny teny any zareo hoe tsy atao dia tonga dia ilay tsy mifandray amin'ny texte ny atao. Noho io dia voatery nodingana avokoa ireo fanontaniana mifandraika amin'ny lahatsoratra araka ny baiko sy ny fandaminana voaray avy amin'ny tompona andraikitra mahefa hoy ity lehibe ny foibem-panadinana teto amin'ny lycée Jules Ferry ity. Ngamba tsisy fipetra hafa ny lycée Jules Ferry manokana fa ngamba eran'ny Madagasikara mihitsy ny satria ny texte moa tsy ampy tamin'iny dia tsy ny question re ara iny akory ny tena problema atao fa misy question maromaro. Ny question ara-dalàna zany valiny ankizy daholo. Ny compréhension des textes aleny tsy afaka manao compréhension satria le texte mihitsy tsy teo dia izany hoe sala amin'ny tsy nisy zany le fanontaniana anankiray zay ngamba ny azoko lazaina ny ambiny nandeha tsara daholo. Atreto dia tsy mbola nahazona vaovao mahakasika izay tsy fahatomombana ny lazaadina tamin'ny taranja allemand izay ny teo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny ofisy misanany bakaloria kosa izay ny fandray tamin'ny antso tarbi taminay dia tsy maintsy hodinihan'ireo mpampianatra mpitsara ao anatin'ny commission d'entente mandritra ny fotoam-pitsarana ny mahakasika ny fitsarana io taranja io ka tsy tokony hisy ampanahy ireo mpiadina. Raha ny andro faharoan'ny fanadinana kosa indray no asianteny dia azo lazaina fa nizotra ampilaminana ary tsy misy olana firy amin'ny ankampeny. Raha ho an'ny foibem-panadinana Jules Ferry manokana dia misy 120,000 ireo mpiadina saingy tsy tonga kosa ny 50,000. Maro tamin'ireo mpiambina ihany koa moa no tsy tonga na izany azy efa nisy ny fepetra noraisin'ireo tompona andraikitra. Survient 50,000 mihitsy ny tsy tonga sur 69 prévu fa ato moa amin'ny lycée Jules Ferry zany efa misy mpiasa efa mahay satisatra manao remplacement manao ny asa dia avy dia vosolo zany la ny surveillant. Ny taranja fizika ary tantara sy geografia moa no ohatrehan'ireo mpiadina rampitso ary mamarana ny fanadinana ny alaka misy ho avy izao kosa ny taranja frantsay sy ny siansy. Vao ny fampianarana hatrany dia mpianatra navita taona faharoa sy taona fahatelo teny amin'ireo sampampianarana ho an'ny fizahantany sy mpiasan'ny trano fandraisam-bahiny avy amin'ny sekoly nasionaly fizahantany sy hôtellerie no avoaka ampomba ofisialy ny alakamisy ho avy izao. Ny alohan'ny lanonana ho tanterahany alakamisy dia tonga nytafatafa tamin'izy ireo androany tena ampefiloha ny ministry ny fizahantany Roland Ratsiraka sy ireo mpitantana orinasa maro eo amin'ny resetry ny fizahantany sy hôtellerie ary fitanterana anabakabaka. Fotoana izay nanomezana torohevitra azy ireo ho amin'ny fitadiavana asa sy ireo tolotrasa sahaza ho azy ireo fanampanazavana ho entin'ny ministra ny fizahantany. Fizahantany zany a dia ahafahantsika manome asa ny tanora, ahafahantsika manome asa ny olona tsy anasa ary vo zao mihitsy ako vo nanaosony andro maraina fisokafan'ny établissement 70 mahery
fitopolo mahery zany a raha kotintsika fotsiny hoe anakifolo ny asa zay ameny établissement fitopolo zay a dia efa ny fitojato zany a ny olona azo asa ka matetika zany ankizy mivoaka ohatra zao a tsy fantany hoe ihina ny andeha ataony tafavoaka izy manana diplôma izy a dia ahoana moa ny zavatra ataontsika hoe message mila pasena aminy a mba hahafahany miady satria io sehatra asa io a dia tsy betsaka ny olona afaka manome anazy fa tsika amin'ny teny zao a dia hisokatra ny hôtel 5 étoiles ohatra dia efa tonga ny DG ny hôtel 5 étoiles zay olona avy any velany a olona manana traikefa tsy hananao foana dia amin'izao tsika amin'ny teny zao zany a dia anisany ho proposena reto ankizy reto a hiasa amin'ny hôtel 5 étoiles eo amin'ny sehatry ny sosialy kosa indray mizotra amin'ny antsaka ny siandava ny tetikasa fifindramonina any ambanivohitra na ny exode urbain izay tanterahan'ny fikambanana afary malagasy tsy misy ny olana ary mazava avokoa ny momba ny tany rehetra nisy moa androany ny fanomezana natolotry ny fikambanana afary malagasy ho an'ny kômina mba ho fanorenana ny lise ao amin'ny fokontanina ambohidro ao amin'ny kômina ambohitrongy tany antoerana ary nanarika izany tamin'ny ity androany ity jery edoara sy ianjarakotonorainy Fianakaviana mahery ny 500 isa no efa nanorim-ponenana tetỳ Soanedanana ao anatin'ny tetikasa exode urbain mahery ny 300 izy ireo no efa mipetraka matetika ety niteraka resabe tato ato ny mikasika ny nahazon'ny fikambanana ny tany saingy nijoro ho vavolombelona ireo ray aman-dreny teo an-tanàna izay milaza ho tompon'ny tany tsy vahiny eto amin'ny toerana ity e ary lavatsa manontolo ity zany sy ny tapitretina mihina ny afariny a dia naharoko mipetsaka tsisy antiry fa mpitiavana ray ampanajana ny fitoriana ao anatiny io dia tsy avy aminay aty tsy lalina be fa nisy olona zay tsy mahazo tombontsoa loatra tamin'ny toerana io dia miteraka de ny korotanotanyreny mbola anaty fandrindrana tanteraka ity tetikasa ity mizotra antsaka ny siandavany ny tetikasa exode urbain izay amindrana monina any ambanivohitra ireo mponina tanterahiny afary malagasy tsy misy ny olana ary mazava avokoa ny momba ny tany rehetra hoy ny filoha mahintsy ny tenko amin'ny filoha nasionalin'ny afary malagasy azy tsy mitarika olona ipody fananan'olona zay ary tsisy tanyolona nalaina keriny a manerana madagasikara lehilahy manana ny herim-ponay zay ary vonina joro ny afary malagasy a manana ny maizy azy hitanareo reo kariera hitanareo reo daholo ny tangalamena eto amin'ity tanàny ity a eo ny be ny tanàna zay aloranay andreo a zay manamafy fa ity fireneny ity dia any malagasy rehetra hajanony ny tsao ary zay dia eto a dia manambaramaonika ana amin'ny resaka fitorianaahy tsotra dia tsotra ny ambarako amin'ny fitoriana vonina iarika amin'ny fitoriana zay fa izahay a tsy manao intimidation zay tsy mampitahotra ary zay tsy manao trafic d'influence na fitsarana andao ataony ankety a hoeteny amin'ny fitsarana ny dossier zahay no mitako hoe hoeteny amin'ny fitsarana fa aza fiempenina dia zay koa mitako hoe ataovy le fanadiadina ankety parlementaire misy ny fanomezana natolotry ny fikambanana ho an'ny kômina mba ho fanorenana ny lise eo amin'ny fokontany ambodro ao amin'ny kômina ambanivohitra ambotromby eny Soanedanana mpisorana fankasitrahana no atolotra ny fikambanana afary malagasy a nanomeny zao azo lazaina hoe efa zava-dehibe ihany satria raha nambara hoe santatrambavarano zao a dia efa zavatra lehibe zany a nambarany ray matoa président to moa ny ainga tany amin'ny fandraisana anjara ny tsirairay avy dia misaotra mankasitraka ny afary malagasy a sy ny mpikambana rehetra ho aminy zay tariana ray matoa président ny kômina fa mbola otoy ny tetikasa hatrany dia mikasa ny hanorona fiangonana atsoatsy ny fikambanana mba ho fanomezana fampo ireo mpino kristianina ety an-toerana ny vaovao dokam-barotra ny ihany koa no manakatona ny tapany voalohany amin'ny logite a isento ao anatina dokam-barotra vizivitsy isika dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa miaraka amin'ny gotlipa
Ya, ny aritopoko araka izao hitantsika azy izao dia mitohy ny vaovao ny tapany faharoan'ny legite andraisika vahiny ingiaratsira hoana natazantsika izao miarabanao. Eh, miarabantsika rehetra zay, miarabantsika rehetra zay mijery ny televiziona mahafantrapo mahafinaritra teky. Ary tena efa mahavita ny zavatra natao mahafinaritra, tena mibera anareo a amin'ny asa anareo, miaraba anareo, miaraba zay mijery rehetra koa, be dia be mifanena aminay any an-dalana. Hoe rovina indray no miseho amin'ny televiziona de zay hoe tsy raha tsotry kely mihinana ory de sy tiako. Enare milohanteo ny resahanao dia ndao raha tsika ny fanoloranao anatin'ny masolavitra mivadika. Ataovy. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny antonga dia manetikitsika hoe elaela ianao tsy hita. Zao aloha. Akaiza aloha? Zao aloha. Mba hifanarahana kosa. Fa sao zahatso anareo fotsiny ny habetsaka ny mpijery tele anareo a. Zavatra lazaina soa tantarainy a. Maro, maro be ny zavatra azo resahana. Zavatra maro. Nitranga amin'ity fireneny ity amin'izao. Oka zava ny resaka. Be dia be zavatra mitranga dia manontany ahy daholo. Ahoana ny hevitra momba an'io de hoe zaho angamanao iny. Zaho zao efa misotro ronono dia apetrako ao zay tianao anontaniana dia za mamaly zaho zao ohatra zao ny ambaranao efa misotro ronono aho zao jery anao tadidinao ve nanalanao fanadinana e cp ppc ka zao efa misotro ronono hitanao misotro ronono hatramin'ny volo misotro miara vao misotro amaso tonga dia goako be mihitsy azo efa hitanao any fa le misotro ronono matsy ne tsy hoe retraity satria za tsy retraity zany a tsy ntsahatra amin'ny asako a fa ny ronono sotroana ihany. Zay zavatra zay ary mahavariana asain'ny olona manao an'izay foana zay nefa miezanay tany amin'ny ecole normale taloha e de tsy mahazo nome mafy de lasa miaraka amin'ny rivotra lisy zao misotro ronono hatramin'ny volo hatramin'ny volom-bava hatramin'ny volomaso de anay misotro ronono am'izao satria hitanao fa misy tavelen'la zavatra na izany aza ianao antitra azo antenaina ihany mpiatika io teneniko anao antitra mampiatikaly ka aka mampiatikalo ny kalokalo ihany zay moa le obolana tsy dia matadidy loatra tsoa ianao koa ohatra ny efa lazaiko sy fanarahana teo fa ianao ny manontany fa tsy sandray ny atsafainao hoe adana to a na izana tsy zany any koa aloha ianao ve maharaka n'la fivoarana amin'izao fotoana entin'ny rivotry ny tontolo ohatra ny hoe tena mivoatra malaza internet facebook miezaka manaraka za zao mbola manao fanatanjahantena saiko anao mihitsy manao fanatanjahantena tsanga mitoetra tsanga mitoetra tsanga mitoetra tany fanatanjahantena zao zao terenin'ny ankizy manao an'ity hoe iny ty iny ty resaky ty le amin'ny ordinateur ty efa mba ny anay moa ny ordinateur taloha zany hitanao fa facebook ve zany sa pokemon go carte perforée ny anay ny tao amin'ny haute cour constitutionnel atao facebook angambo zany ngeza be ohatra ny camion dia efa manana kôty ve ianao de zao teren'la zafikelyka hoe data be any an-tanàna mba manaovan'ity facebook ity inona moa izy teo facebook fa manana kôty facebook mba anao facebook ny ahy zany mba hoe mba iresaka amindrareo any ivelany any de hoy zao hoe aiko ve zany ny antsony secrétaire avy data be mampidirao anatiny ty me zany fotsiny ny ahoana moa la izy hoe izy mila anarana izy any ataontsika anaratsika ry mise any lalainy anaraka n'le lamody amin'izao hoe rahaoe ataontsika hoe raha tsy na raha tsy raha zany izy dia raha tsy raho mila asiana andreny apostrophe dia io ireny la izy asiana io antony hoe raha tsy raha io raha tsy raha apostrophe dia asiana io raha tsy raha iny dia le le norbera ve atao io ve le io ao norbera ve ataovy hoe nrb fotsiny nrb sao de lazain'ny olona ny robainy sasany eo zanyko ianao anga dia avy eo le izy a mot de passe misy inona hoe mot de passe inona ny andeha any bypass zany no mandeha le miafina inona zany miafina miafinao olona zao fa norbera miafinao afanao manokatra ny compte-nao io angetsy manana code tsony fa menikizy vola ay
atao ve vola re tratrako anao tamin'iny atao ve so everinao tsy makany amin'ny banky so eh dia izy any ataolo izy ndao ataontsika hoe hoe antitra hoe ah ataontsika hoe le mpananganan ny mpanjaka lava loatra lay mpanoro hevitra lay mpitaridalana tsyna bozin'ny olona moa iny le mametraka sy manala fantatrao zay ede ataontsika di iny nao mba resahako ao fafa nanokatra afalaiako zany de namako ao amin'le facebook ray atramin'izao atramin'izao aloko tsy mekosana ny sokafana vao mampiditra blokedra lafo vao miditra miatso nyeny barena mino a fa hiditra ho namanao daolo zay verina hoe mba ho atsangana soajoro raha valo ary anao vako demande vidina ahoritako aloha izy tratrako koa anao tamin'ny efa misondrona iny ehe zay fandehany aloha zany fa zavatra resahana eto jereo ny vaovao anareo teo nydoanina maninina indray hoe baka lory a taminay lazaiko anao za afaka sepy efa ela ngamba tany amny fotoanany mpanjaka angamba nanao sepe a e bbc mony ah zany tamin'ny fanjanahantany reny de av eo de nianatra tamin'ny ecole officiel de avy nianatra tamin'ny ecole officiel nandeha nianatra tany ivelany nianatra lalàna zao misy miteny hoe ny lalàna anga azo hoanina de hoy zany mampatsiaha zavatra zany ee tuzkely aloha fa oka zavatsara ny resaka hoe raha ohatra kosa zahako misy manontany an'izany de efa mba manana compte facebook raha tsira inana nurbe code amena code amena ny olona code ah tokony hovainao satria nomena olonambarina zao tet ary tsy maninona ve le sary eo amle hoe profil raha mba ataoko sariko tamin'za mbola tsatapera tsara eny ko toizika zay resaresaka zay a fa andaontsika aloha anaraka ny toy ny fandarana ery zalahy diany koa ianao sy taloha efa manana code facebook a io Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Izay verena ni sony andriniriana indray. Merabani Norbert Lal. Merabano. Fafinaritra tsy no fanampina anarako. Mbola misy raha tsy fantatrao aza. Mety atao mot de passe koa zay. Iresaka makasika ny mandididina tsy alavitra ny vaovao ihany tsika ny momba ny Turquie. Marina tokoa izay andry lalaina isany anontaniana ireo olona sendratsika tamin'ny ety anivity tao anatiny hoianao ny fiantso ireo mponina ao Turkia ngamba oarahantsika vetrany ny valiteny ireo izay sendrany fandraisam-peo ny hoianao inona raha amin'izay ny fiantso mponina ao Turkia tena tsy haiko a tsy mbola henoko mihitsy turkiana zay Turquie, ce sont des Turcs. Français, français, anglais, anglais. Turquie, j'en dis. Turquie, quoi, vous êtes en train de Turquie, ça va, mais tu sais que tu es turquoise. Turquoise, tu sais, turquienne. Turc. Tchèque, ça. Turquoise, ça, turquie, ça, tchèque. Turquienne. Maman, il y en a des. Ça, tu as vu ça, nous fallons la croise, nous pouvons aller en Turquie. Turc. Ary jereo tamin'ny vaovao anareo teo misy ambasadera miteny hoe ry manao an'le fampiroro retsy indray rehefa aveo mandeha mitaraigny jereo fa reo samy turkreo zany lasa be turturka ry zareo ary teto ara nisy mpanao mozika be zay tarika turke tarika ty avy any turke koa ngamby reny mihetsiketsika fa ny olona turkiana madagasikara raha madagasikarianina ozy ny sasany fa reo be turturka reo a turka ny erdogan reo tsy aika adiny lefa mezana na izany ary manome fanampanazavana isony a
Iaraka nefa nivaliany vahintsika teo a dia turka tokoa no fiantso ireo mponina ao Turkia izy ireo moa izay mariana fa saika slamo avokoa ny ankabeazany ireo mponina ao Turkia fa saingy tsy manao izay fanamiana ivelan'izay zany hoe manao fitafiana slamo fa mitovy amin'ny fomba fitafisika amin'ny andavanandro ihany no anaovan'izy ireo. Zay ngambany tsara ho fantatra. Tiento le segulo fa le talent le segulo e ali mature. Io na fana talio re mio vio na rana li mature. A patrin re. Ine re. Izy no makasika ny fa iro sotsika ny to. Sasana presaka kely loha no so. E resaka. Tra misary mavarina izay tokoa ho mety azonao resana ngamba. E sa tena mpenitra la mantana mako. E ona fahitana ny politika. Politika tena politika fa kapoketa. Votsy izay tsony mamboatra ny tomo. Tonga dia tapona ary misy mitelona ny dobola fonsozy le piry izay jereo zao tiady ry mpampiady akanjo sasany manapoka sapainy ny ry ny sasany jereo hatramin'ny akanjo tena raha raty reo a ndray afary afary akatsy afary ndray moa zany le ao anany vilaza azy pipia loatra lahy ezikeo tena ezy rolahy reo tena mety amireo tonga dia ampiakarinao amin'nykanja mitafo reo dia asiana ringy tonga dia ranorobirana no manao arbitra dia samy vava samymanaovy zay ohatra ay mitsoka sifle fotsiny ny ataoko dia samy teny hoe alefa dia samy mamoaka kanjo tsirairay mandresiny ray samy mamoaka vava mandresiny ray manamoaka sapainy mandresiny ray dia ahoana ndray fandehany asaina amin'ny famihana am'izay rehefa aveo mba amiavanina rerolahy zay ny tena mazava rehefa samy tiotiny ny vahoaka aza maka dizy nefa amin'ny tele fotsiny ataonareo maka ohatra ty amin'ny dada dada ratsira hoana amin'izany fa tsy dada letsy efa ravoatra dada ratsira fihinana fa taiza hoana ndray zao palito zao nendray positif nendray négatif tsisy fanamboara tsara io a fa tena sary tena tena jerenareo avadio ataovy pellicule le ray ratsy ohatra n'le ray ka amin'le taloha eny ary ndantsika ijery avy hatrany ndray ty manaraka andrimotony oroberlala ao anatin'ny SOS miombona le retsika iarabantsika ny miaro sorojoravaka ny olotra izany miaraba aminareo mirahalasy sy ny mpanaraka ny legité amin'izao takarivo zao ataon'izay mianaka moa fa manana eny ary nareo mianaka tonga dia mpidiro avy hatrany ariana vaovaoanao ho an'ity androany ity a dia ankohonana mitaiza zazakambana terminata misedra fahasahiranana amin'izay fitezana sy fiahina azy terminata izay a no entina amintsika ato anatin'ny SOS sy andrerintsika fa ho arahantsika avy hatranyny sary mbola iray volana nitondrana voankazy kambana telomenada herisoa dia efa tsalama ka niditra hôpitaly nandritra ny herinandro ary nanomboka teo nasain'ny mpitsaboana rahamaso isam-bolana ny toe-pahasalamany tafiditra ao anatin'izany ny fitiliana samihafa sy ny ekografia izay nambarany fa lavo dia lavo ny vadiny anefa indraindray ihany vao miasa arakaraka ny lamina napetraka ilay orinasa afakaba misy azy rehefa feno dimy volana kosa ny kibony herisoa dia tsy naveran'ny mpitsabo nanao ninonintsony izy trindrona indro isan-kerinandro sy izy dimy arivo sy iray alina ndray andeha trindrona dia manao analizy foana roa volana mahery kely heritiana herimamy ary herinjanahary amin'izao fotoana tsy mbola afaka mihetsika mahery loatra kosa nefa ny reniny noho ny fery amin'ny kibony nandritra ny fandidiana izay misy fotoana manonitra sy mamoronana ka izany indrindra no mahatonga ny rafozam-bavin'ny herisoa manampy azy amin'ny fikarakarana ireto zazakely ireto aloha tokony lasitana nataondry zareo an'le tady tsy levandreny dia nanonitra ny kiboko namoaka nanabe dia tsy afaka mbola miasa mihitsinya niditro sy herisoa sy ny ankohonany hiafahana manomana ny fandraisana azy kambana telomenada natao antoka hatramin'ny tsena kely nefa izay no any fidiram-bola etaetam-pon'izy ireo arak'izany ny ahita vola anefana ilay trosa sy amerenana ilay tsena mba hahafahana manarina indray ny fiainan'izy eny mianaka kely raha mba manana franche zareo a dia tsy miasa le isa tsy miasa temporaira tsy indrainy a fa tonga dia miara-mivarotra mamelona mihitsiny andreto sazo reto fa soavana namen'andriamanitra anay tambatelo nefa ny tsy ampy ny vola eo am-pelatananay karakarana anazy tena efa izay tsy manana indray mbola tsy afaka mbola tsy
mbola tsy fixe amin'ny asa ataony fa mbola rehefa misy asa vao atsony zareo. Monina ity anosy ala Ambodratrimo Rikambana telo. Tsy voatery hoe vola ihany no afaka nampitsika azy ireo satria ilainy ihany koa ny lambanjaza, ny kosy na ny ronondro ho fanampin-tsakafo n'izy Rikambana telo menatakely. Zay no mahakasika any. Efa misy efa averina amintsika foana matetika moa izany laharatariby ahafahana mahazo azy ireo mifantana hitondrantsika ny izay fanampinana torohevitra samihafa afahana mikarakara azy Kampana telo menatany. Efa soatra betsaka anareo amin'izay asa soa zay. Izy milahanareteo aloha regny keo tokony anaovana antso avoko reny dia asiana numéro ko eo de mba samy miantso azy hoe mba fandamina. Ndao hidirintsika avy hatrany indray ary nitohiny ny insolite. Hafa dia hafa ny an'ireto polisy tany Virginie any Amerika ireto a satria raha tokony ho zavatra hafa no omena na anasaziana an'ireo a tsy manara-dalàna mpitondra fiara dia nifanohitra tamin'izay indray nefa no naseho ndao arahantsika izany. Efa mitantaina sy matahotra fatratra ireto mpamily ireto raha nosakana ny polisy teny amin'ny arabe. Mora raha teo tsinona ny afainganam-pandehan'ny fiaranentin'izy ireo. Ny zoma 25 jolay teo tao amin'ny tanànan'i Halifax any Virginie États-Unis nanapa-kevitra ny amelombelona sy anome fahafampo ireo olom-pirenena ny polisy. Ny fiakaran'ny maripana any an-toerana no nahatonga azy ireo nanao izany fihetsika izany. Nosakana ny lehiben'ny polisy Kevin Lenz ireo mpamily fiarakodia efa 20 eo satria voalaza fanandika ny lalàna ny fifamoivozana mitondra ny laharana 5/700 izay manasazy ireo mpitondra fiarakodia amin'ny andro migaingaina ka tsy mihinana glasy. Ka izany nahatonga an'ireto manamboninahitra roa ireto nanao fisamborana tsy tena izy ary nanome glasy izay mpamily fiara tojo azy. Raha ny filazan'ireo polisy ary dia tanjon'izy ireo tamin'ny ity hetsika hafakely ity ny hitondra tsiky ho an'ireo mpamily fiara. Hafa maro. Tena tsara. Hafa ihany ny any. Hafa ihany. Zao zao azao eto zao tokony mbatoizo asio dokam-barotra kely fa misy anakely. Misy manahirana aloha anatin'ilay fandefasana lay oronatsafana didina. Azonao an-tsaina ihany fa tokony matetitetika ko no andehananao midina kely any ambany any andolitsika anaraka nisy po. Mba reto letileta. Mety hoe hatrany ireo fiainy fifaninanana eo anivon'ny lalaon'ny tanora teny ivoramasina indiana ny fanadidiana antsika androany dia ny taranja judo sy ny taranja baolina kitra sokajy vehivavy ary ihany koa ny taranja tenisy ambony latabatra zay samy namiratan'ireo solotena malagasy avokoa. Aile atsehzany tanora. Miampy medaly volamena roa indray no azontsika malagasy androany tamin'ny alalan'ny taranja judo. Samy nibata medaly volamena avy ireo ekipana zazalahy sy ekipana zazavavy malagasy. Teo amin'ny sokajy zazavavy dia azo ambaro tsy niadiny laofamaranana ny fanandrinany andriamife sy ny ekipany tamin'ny lise getso sy ny ekipany teratany mahoraizy. Tsy ampisara teo ireto mpilalao mahoraizy ireto fa telo monja no niatrika ity laofamaranana ity. Nandresy anisa 10 isika. Teo amin'ny sokajy zazalahy no niady mafy ireo mpikatroka malagasy izay nahitana Andriamarikos sy ny tariny nanoloanan'ireo réunionnais. Manaporofo izany ty ady voalohany ity izay voateriniditra tany amin'ny fanalavam-potoana voatafoaka mpandre sy Marco. Ny farana androany ny any taranja judo. Teo amin'ny taranja baolina kitra ihany koa dia efa nitarihany mahoraizy tamin'nyisa rainy ohatra isika tamin'ny alalan'ny baolina tafiditribora bibi teo amin'ny minitra 40 ny lalaovana vao nasaly izany tamin'ny alalan'ny tahiry 10 taty aoriana ary mbola nampiny anto teo amin'ny minitra 20. Mbola nampiny tahiry izany teo amin'ny fizaram-potoana faharoa ka nivoantsika ho mpandresy. Teo aloha dia tafoaka ho mpandresy anisa roa noatra nanoloan'ny Comore ihany koa ny réunionnaise.
samy tafito amin'ny lonasa dalina avokoa izany izy ireo lalao izay atao eny amin'ny kianja be masina ankoatra ireo dia mibata medaly volamena ihany koa hitaka rivio ny mpilalao tenisy ambony latabatra malagasy ary akatra kianja ny larobi rampitso ny taranja atletisma azadinona aloha manasa dalina ho an'taranja handball izay atao rampitso tolakandro eny amin'ny lapany ny fanatanjahantena danao zany marina ny lasaiko atsezy io sezy esoi zay fahalalako azy mba betsaka mpijery mafinaritra eo amin'izay taranjam-panatanjahantena zany taranja baolina kitra kosa eny anivon'ny fokontany na maromaro koa nefa kômina ambany vohitra teny amin'ny faritry tsy hahafahateny dia isan'ny lesoka ho amin'ny tsy fampiny fialamboly tsy fananana kianja nanao ezaka noho izany mpitantany nivon'ny kômina ambany vohitra tsy hafa ary dia nitoy a ny alavoly ho an'ny taranja baolina kitra arahantsika ny fanandidiana saika tanora avokoa ny 30% ponina ety amin'ny kômina Tsiafa misy 5000 sy iray alina eo eo tsy mba manana fialamboly izy ireo fa dia miompana amin'ny asa fivelomana andavanandro nanampitrotraka ihany koa ny fahasimbany ity hanikianja filaovam-baolina ilay eto Ambatofotsy ity fialamboly sao dia tena ikikatra lalao fanatanjahantena fotaonsty zany zao ny tena hoe fialamboly a nandritra ny fotoana izay nidirana teto a satria ty terrain ity dia nikatina nandritra ny fotoana maharitra tsy nisy an'izao lalao famarana an'izao mihitsy fa rehefa tonga izay a dia niezaka ny anamboatra an'izao kianjo izao a ho azy io lalaofana dia nanentany tanora hoe andao io lalao a fa lasa varilavy be izany ilay tanora eto amin'ilay fokontany ko eto amin'ny kômina dia efa tena hita mihitsy izany fandrotron'ilay tanora rehefa vita izany kianjo izany dia nosokafana tamin'ny lalao famarana ny tournoi bertin tsimondrano izay efa tokony hovitany heritaona lasa izay saingy tsy nisy kianja nanatosana azy lalao famarana izay nitanterahana ny alahady lasa teo tonga ny olotra ny amboara tamin'izany raha teo ny loolona bertin randremiaingo mazavabe moa izany hoe ny antompisintsika ety amin'ny kômunitia fa zany androany a dia ny lalao famaranana tournoi bertin zany a tamin'ny fotoanandro izay efa naemotra foana izy ity dia isaorana manokana amin'ny fiaraha-miasa amin'ny kômunitia fa zany a amin'ny nanatotosana an'izao lalao famaranana izao a dia noararotina tamin'izay ny sosialy izay nanomezina an'ireo botifotsy ho an'ireo zoky olona zany na le ataoko hoe beantitra moa izy izytsika dia zay zava-tzay no natao a dia fanampiana dingana nataon'ny senatera bertin zany ety amin'ny kômunitia fa fa eto amin'ny faritra tsimondrano zany a fambolobe no sisa dia makasitsaka makatelona amin'ireo mpandray anjara rehetra ankoatra io dia nitolorany lolona bertin randremaingo botifotsy ihany koa ireo zokolona avy etianivin'ny kômina ambany vohitra tsy hafay e mafinaritra daolo zany e mbola anao tournoi anina koa zay tournoi anatsipo kanety kely e reny nkilalao taloha eny ny maraparanantsika azy dia ny fampafantaranao indray a toetry ny andro rapitso ny vaovao voalaza aloha atrety dia efa miamitombo hatrany ny hafanana indrindra ho an'ireo faritra aty anivotany amin'izao fotoana izao ho hitantsika amin'izao fa dia na dia miraikitra arysara didana eo amin'ny 20 mahery eo eo a ny hafanana farany ambony ho an'Antananarivo sy Antsirabe a fianaratsoa no nylatsaka kely 8-10 izany a eo amin'ny maropandrefesana celsius no hafanany atsika aty Antananarivo sy Antsirabe mahajanga sitoly ary no hiposaka ny masoandro ankoatr'izay tomasy na fianaratsoa ary Antsirabe a dia anerika ifandimby amin'ny masoandro ho malika kosa ny andro any amin'ny faritra antsiranana eto Antananarivo dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny 5 sasa mery 5 piso dia lentika amin'ny masoandro kazamody alina ianao amin'ny enina sy fahatelo eo eo kosa no hiposaka zany ho an'ny rapitso tsara zay mitafitanazavatsaratsarany dadabe anareo eh ny ah moa zany zao direka izy le manalabaka ny zafikeliko misy manalabaka e dia mirary fo anareo zay ne taloha rehefa afaka baka nareo mianarany ivelona zay nge ny gasy taloha nge nianatra nianatra teny ivelany daolo nianatra tany ivelany daolo satria tsisy jiro ohatrany dia mivoaka ny ivelany satria misy poto ny em tamin'izany dia eo body poto io no mianatra sady lanyny moka zay no natonga mpianatra taloha zany nikevoka satria mbola voaky lasy ambany dia efa mianatra ny velany fa tsy lay mikafiry labozi fa tsy mikafiry amin'izao mandany labozian'ny ray aman-dreninao nazanatsanay raha ohatra maneno matetiky ry ohatranymaneno tyfa hoe ahoana fefa natoron'zareo fa misy hoe misy mangataka ho namana mangataka izy izany dia mandotamity izao eto misy ho adray za fialibe
Raso eny accepteny. De misy anaka. Mahay tsara koa izay. Ie zao nefa nanana compte de fait lesy. De zao. Inona koa ary ty? Iny asa. De deraseraka angamby ty. Aleo aloha atao anatanty. De iny fa mandefa MP de deratserako andao mbanao domaine faravohatra. Za mbola misy zavatra hafa ataoko. De zao diratry mary volo tonga de accepteko. Ary ty ohatra ny misy hoe leleson. Za tsy sary. Lo toizana ny ambadika ny fijerenao ko. Ah, manahirany ty va zao. Nyndreto zao aloha angava aloha bloqueko reto aloha. Sylvain de Jean-Jacques de Yale. Bloqueko aloha fa aleo manaraka. Ie antaniko ny akizy ahoana ny hevitrareo raha akizy fa dadabe anareo sahatsahany za efa raha resaka serasera efa masaka e ho andreo mpianaka amin'nylalao lalàgna tamiko taloha milina ny surnom ataony amiko izy ianao izy ozy norbert lala masaka mahazava be zay fa de mametraka amin'ny veloma aminareo de amin'ny manaraka indray raha mipitsondray ny fotoanatsika manaraka anatin'ny legité fa de milaza aminareo kosa nefa aloha etoa mamisa fotoanatsiana mitohy hatrany fandanina tsy maheno a veloma tompoko raha zany eto Tata que não tá nem. Voulez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawano teu. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Molfix. La couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Toplay vous présente le JT. Toplay, t'es na top. Tsara les stylos, hein. Tsara en pose, hein. Armis caras en mal. Lexi, vous mangez un autre ti. Shell Super Extra, merkam nawa tomni le JT. Shell Super Extra, laissoul kiam tundano lavtra koukou.